Ampela manintsy rehefa nous regarde. Bon. Mbola mahatratra 35 ihany nareo mijery anay eto, dikan'izany nareo tsy any kianja. Bedy nareo an, tena bedy nareo. Andriamatoa Kola, tokony any an-kianja nareo amin'izao ora izao. Ah, satria ity émission ity an, dia tsy natao ho an'ny hoe isika daholo be an, ah, manaraka mpanaraka an'ity émission ity fa tokony eny an-kianja isika amin'izao fotoana izao an, tokony hifampita vaovao an, sy ny karazany, aza misalasala mampita vaovao, mandefa sary sy ny karazany. Zao an, araky ny traikefa foana nananantsika hatramin'izay, dia eto aho, maromaro nareo no no hoe miasa saina amin'izao, nareo mpiasam-panjakana ambony ireny. Tena mety le fihetsika sy le conduite nataony le DG an'i tvm satria à partir du moment misy olona maty ary tifitra fotsiny volontaire et sommaire no nanaovana an'le olona, à partir du moment romotra ny vahoaka, tezitra ny vahoaka, à partir du moment misy debordement, Tsy azonao eritreretina ny hoe zao no ahatongavan'ity na zao no ahatongavan'ity zavatra ity dia mety ny fanapahan-kevitrao Andriamatoa DG. D'autant plus ny minisitranao anisan'ny minisitra tena ciblé-n'ny olona ary tena anisan'ny minisitra mahatezitra ny olona. Za moa zany saika tsy hitantara momba an'iny minisitra iny fa fotoana angamba zao mba hametrahana, fotoana zao hametrahana hoe Maradona. Fantako tsara izy iny a, tena fantako tsara. Ary raha ny fahafantarako ny principe sy ny éthique amin'ny vadiny, izay jeneralin'ny polisy taloha, izay niaraka nanongam-panjakana taminay farafahakeliny indroa, dia raha ny tena marina tsy namela niditra, tsy namela ny vadiny niditra tao anatin'io fa ito izy teo fanjakana io. Ary raha namela ny vadiny ary izy niditra tao anatin'io fanjakana io dia zavatra tsy maintsy nangatahan'ny vadiny dia ny hoe low profile. Ilay rangahy zay vatany vaventy be, vatany vaventy ary izy gabarit. Fa raha misy olona discret, satria izy tena spécialiste ary anisan'ny expert amin'ny resaka renseignements généraux, amin'ny resaka stratégie de masse, dia ny discrétion ihany no tena efficace indrindra. Vadiny Maradona zany. Saika moa ny fiantsoako azy ary saika koa ny fiantsoana anah. Niara-niasa tao amin'ny primature zay izy officiel, conseiller spécial an'i Andriamatoa Ravelonarivo. Za moa je n'ai jamais été officiel fa pratiquement ray birao mihitsy zay rehefa mba ohatra tonga ka misy birao mba omena anah indraindray fa tsy nanana birao fixe aho tamin'izany. Fantatro tsara le fianakaviana ary tsy fianakaviana manao fitondratena ohatran'ireny ataon'i Maradona ireny. Betsaka ny miasa saina hoe ahoana ny fandihan'izy ity, ahoana ny fandihan'izy ity. Raha ny logique, logique-n'ny fanaovana tolona tahaka an'io, dia any amin'ny governemanta, any amin'ny mpiasam-panjakana ambony, ny pression no andeha. Ny fomba anaovan-dry zareo azy amin'izao fotoana izao no tsy fantatro fa raha tamin'ny andronay dia tonga namangy tao mihitsy ny vahoaka ary ny tokantranoko anisan'ny vangiana tamin'izany, ny savaina, vangiana c'est c'est le c'est le mot le plus faible, on va dire câlin sa taquin sa tsy haiko, c'est selon izay fandraisanareo azy. Dia tamin'izany savaina voaendrikendrika hoe zao, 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 zao ny tao anatiny. Mafy io an! Tena mafy io tena teneniko anareo. Fa ny tsotra indrindra dia zao. Aleo mitsara tena miaraka amin'ny vahoaka. Aleo mitsara tena tonga dia hoe za hiaraka amin'ny vahoaka. Ary raisin'ny vahoaka tanan-droa miaraka amin'ny fihobiana mihitsy raha vao misy zay. Tamin'izany andro, tamin'ny taona 2002, rehefa nandeha le tolona, za moa zany sady tsy pro Ratsiraka tamin'izany satria za le anisan'ny niteny hoe Monsieur le Président raha milatsaka ianao tsy lany de noroahany aho an, nefa za moa tsy officiel aloha za mandry anazy hoe za anie tsy mila roahana président, tsy mila décret fa mihataka fotsiny aho. Tsy pro Ravalo koa aho satria za tsy ny tsy tsy nety tamiko le fomba nanaovan-drareo an'le fiaingan'le Tralala sy Travolta amle fampandritany natao tany amin'ny faritra satria nisy casse be dia be fa tsy nanakana ahy zany niteny an'i Ramatoa Manorohanta minisitry ny défense hoe mialà ianao mamay be io aza mijanona amin'io fa mamay be io satria ny défense momba anao io sensible be sady stratégique be ka ianao no vitain-dralahy eo ianao no tavela farany eo nefa ry zalahy ho tafatsoaka rehefa avy eo inona tokoa fa ary fort heureusement fa niala ramatoa minisitra Ry Josie ireny mbola kely tamin'izany, Josie Dominique. Isaorana an'Andriamanitra tafita soamatsara. Ny tiako tenenina sy tiako hazavaina dia izao. Fotoana ahafahana mandinika sy mieritreritra izao. Samby hihaino ny zavatra mitranga eny an-kianja isika, ny zavatra mba iangaviana aoka re zay ianareo mi-guider an'ireny fanapotehana ireny, mba ameo vaovao raha misy vaovao anareo manoratra ireo an, satria misy eny an-kianja anareo mihaino anah an, aoka. Aoka izay ny fampijaliana vahoaka, aoka ihany koa izay le fandrobana, araky ny teneniko aho hoe aza mihafahafa manoratra hoe ry la Frantsa ampio izay, marary anay ty, ampio izay. Aza potehana ny fananan'olona surtout ireny fananana vahiny ireny fa tsy mety. Tena tsy mety ary ifonako amintsika sady. Misy olona manely tsaho ato hoe nihemotra ny anona, tsy marina izany. Aza manely tsaho aty aminay aty. Ah, alefaso le hoe vive l'amitié franco-malgache. Ary de le izy anie tena tsy afenina anareo e. Misy amin'ireo vazaha ireo te hidina an-dalambe hiaraka amintsika koa. Fa matahotra ry zareo vonointsika. Tena marina izany an. De miantso anah hoe zay koa ne tena mijaly mitovy aminareo e. Misy amin'ireo vahiny ireo tena malahelo latsa-dranomaso. Tena fahita tampoka amin'ireny fandravana ireny. Tsy mety kosa e. Ary za mahafantatra fa tsy mpitolona manao an'ireny. Tsy mpitolona manao an'ireny fa misy olona tena mi-ciblé ary mi-commandité an'le izy. Io moa misy une partie an'ny zandary lucide amin'ny zavatra ataony, amin'ny asany, ary deraina azy ireo zany. Fa tokony mi-agir haingana ry zareo. Ao anatin'ilay izy ary tsisy état d'âme manazava tsara amin'ny vahoaka hoe ireto ny sary, ireto ny zava-mitranga satria manimba tolona ireny olona ireny. Tena manimba ary manapotika. Ka dia izay ny hafatra ampitaiko aminareo. Tompon'andraikitra ambony ireny. Indrindra ny tompon'andraikitra stratejika. Mialà dia mbola tsy mafana dia mbola misy fotoana afahana miala. Ohatra zao ianao ramatoa Aina, anabaviko. Aza mijanona ao kena. Aza mijanona ao ndry. Taraiky eo ndry. Aza atao tsara minisitry ndry rahampitso raha izay ny tanjona. Fantako ny discrétion ndry, fantatro ny fitiavan-dry vahoaka, ny Malagasy. Fantatro mankarary an-dry izao zavatra mitranga izao. Aza matin-kena maso ndry mialà. Raha tsy diso aho dircab moa ndry iny sa ino? Hiaina général-n'ny polisy zany teneniko io. Elah Dany, Dany, DG an'ny polisy. Ajanony lesy fa ok zay a. Tena marina zany koziko amin'lah zany Dany. Ajanony. Ho sahirana elah amin'ny retiretin'lah ve ho ataon'ny olona Fantatro ny fitiavan'lah ny Malagasy. Fantatro ny fitiavan'lah ny brochette ny 67 hectares. Tsy tian'lah zao zavatra mitranga zao nefa elah mahatsiaro tena ho voatery. Afaka mi-démissionne letsy elah. Ianareo namako tompon'andraikitra rehetra any amin'ny sampana rehetra sy ny andraikitra any, mialà ary ataovy officiel. Eo ny ahafantaran'ny olona fa olon-kendry isika. Tonga izao ny fotoana ametrahana ny fahendrena. Zao no teneniko anareo an. Rehefa taraiky azizy, rehefa mifatipatitra ao, tadidio dani fa ma misy faty olona anie le zavatra e. Tsy vitan'ny hoe ny polisy tsy mandray andraikitra na hoe zao. Vitanareo tsara mihitsy, vitanao tsara Dani. Matoky an'izany aho na dia sakaletaka ary ianao, tsy zakanao zao zavatra, za miteny ny anaranao zao amin'ny fandaharana, fantako tsara fa zao efa niseho hitan'ny olona ny tarehanao. Vitanao tsara ny manao déclaration hoe izahay polisy dia tsy hivoaka tsy handray anjara intsony amin'ny famonoana ny vahoaka malagasy. Afaka manao an'izany nareo sy haino. Ary tena au contraire, arovan'ny vahoaka nareo. Tena arovan'ny vahoaka nareo. Mba azonareo an-tsaina ve ry Dany sy Aina? Ny hafalian'ireo vahoaka ireo raha manao an'izany nareo menadahy. Mba azonareo an-tsaina ve voavidinareo vola ve izany? Apetrakareo isan'ny andininy sy isan'ny andaniny ny fiarovana ny fananan'olona mba tsy ho voaroba. Any ny tokony ataonareo. Fa tsy andeha hisolitika andray baikon'olona totakely. Tsy niteny ny anaranareo da direct tamin'izany andro aho. Tsy niteny aho. Satria hajaiko ny fihavanana. Ianareo ry Lisette, any amin'ny HCC. Ianareo namana ao amin'ny HCC. Raiso ny adidy sy ny andraikitrareo. Fa aza matin-kena maso, raharaham-pirenena ity. Hain'ny va- hain'ny vahoaka, c'est c'est vraiment hoe tena. Ny famonoana vahoaka tahaka an'io, fanapotehana fananan'olona. Raiso ny adidinareo. Ianareo mpitsara isan'andaniny. Manaova déclaration izahay tsy hanagadra intsony. Ny mpanao gazety, ny influenceur, ny vahoaka mitolona fa izahay koa mijaly tahaka an'ireo vahoaka ireo. Raha tena inoanao Andriamatoa Benjakely iny Baiboly entinao vimbininao eny an-tanana iny. Milahara mahaiza manjohy ny famarinana. Alaviro ny ratsy. Entina am-bavaka ianao. Ianareo mivady zany, ramatoa any amin'ny HCC. Ianareo ry Dina, Andriamaholy. Fotoana izao ahafahana mandinika hoe hiala. Tsy zakan'ny sainao izao zavatra mitranga izao. Maty-kena maso fotsiny eo ianao hoe aa, ah, za tena anisan'ny olona atokisan'i Andry Rajoelina. Za akaiky an'i anona. Nanaova fialana ofisialy. Ianao lova. Tamin'izay aho tsy niteny anao ry zanako. Aza miray petsapetsa amin'ny ratsy aho. Zay foana ny zavatra niteneniko anao. Ianao manana avenir tsara. Manam-pahaizana ianao. Manana bika ianao, manana tarehy. Tsy ho fatin'izay fitondrana anankiray ianao. Mialà amin'ny fomba ofisialy. Ka raha hoe miteny ianao hoe raha sanatria zareo tafaverina dia ho tratran'ny représailles aho. Tsy possible zany. Tsy asahanao représailles zany reo. D'autant plus tsy ho tafaverina zany tsony reo. Satria ho avy ny mesure. Ho arahan'ny tafika maso ny aéroport. Izay toerana iantsoana ny fiaramanidina eto Madagasikara. Ho avy zany tsy ho ela. Rehefa manomboka miala ohatran'izany nareo mianakavy, dia ny zavatra hitranga dia zao, mi-contribuer ao anatin'le processus nareo miaraka amin'ny vahoaka, ary rehefa antsoiny ny vahoaka dia midina, tongava manaraka azy. Ny olona tokony hijoro, Tompon'ny fahendrena. Ianao Andriamatoa Razafimahefa aza mipetrapetraka fotsiny ao an-tokantrano ao. Raiso ny ampinga. Batao ny vatanao. Mandraisa fitenenana. Manaova déclaration de conciliation et de soutien am'izao zavatra mitranga zao. Ianareo sera, ray aman-dreny, ny fiangonana, mijoroa nareo. Mijery fotsiny nareo hoe misy débordement sy ny karazany. Tompon'andraikitra tanteraka koa nareo. Tsy mametraka ny fampihavanana. Za tsy miteny hoe hampihavana amin'ny Andry Rajoelina. Fa ny fitantanana an'le hery velona mihitsy eo amin'ny tranga eo amin'le firenena, tsisy ray aman-dreny. Ny mpanao politika efa tsy eken'ny vahoaka intsony hibaikobaiko azy. Tsy maintsy mijoro ianareo ray aman-dreny. Où sont nos sages? Fandraisana ho faty ve reto olona reto? Ho potipotika ny fananan'ny olona. Zay ve hijoro nareo fiangonana? Hoe ok zay. Malaky nareo tompoko hiangaviana an-tanan-droa ary hifonana amin'ny fomba fitenenana satria tsisy fomba fitene afahana itenenana mihoatra an'izany aingana sady hentitra ampitaina aminareo. Raiso ny andraikitra. Ka raha iny ny fanjakana, iny reto zandary andeha hamaly ana, hamely anareo, tsy possible zany. Za miteny anareo fa tsy possible zany. Raha ny fatahoran'ny bomba amizao fotoana zao, fatahoran'ny korontapia amizao. Tena milaza aminareo aho fa ny fananany no natahorany amizao sy ny vatatenany fa tsy ze zavatra ho tenenina aminareo na menace ho ataony aminareo. Raiso ny ampinga ndeza tsy izy, mifampiantsoa, mifampivoria, mifampiresaha maika. Tokony hisy ny fanambarana lehibe iarahanareo manao farafatarany androany Ary ny zavatra contenu ao anatin'izany dia milaza hoe manaiky tanteraka ny zava-misy fa mahantra ny vahoaka aloha. Efa nilaza izany nareo tsy indray mandeha na indroa. Fa fotoana fanamafisana an'izany amin'izao fotoana izao. Fa tandremo ny zavatra tsy azonareo tenenina indrindra dia izao. Ny hoe ampihavana ny hery velona rehetra ary ao anatin'izany Andriamatoa Andry Rajoelina. Tena miteny anareo fa raha vao miteny an'izany nareo hoe zany misy fampihavanana amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina na virgule fotsiny ary satria fantatro ny fantatry ny vahoaka anie izy aminareo ireo no Mifandraindray amin'Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny tariny. Fantatry ny vahoaka anie zany e. Fantatry ny olona anie ny zavatra nataony Andriamatoa Benjakely e. Tany amin'ny synoda lehibe e. Zay no mahatonga anah miteny hoe monsieur le anaran'izy iny moa adinoko, Bebinja kely no ahafantaran'ny olona azy, ary iny no nabotrabotra azy, na minisitra izy na so na tompon'andraikitra tao anatin'ny fiangonana. Miantso ny anaranareo ary ifonako sady re tompoko ho fanavotam-pirenena. Ho fanavotam-pirenena ny antsoko anareo maika mifampiantsoa. Mandraisy aminareo fitenenana. Aza aza avela ho zimbain'ny devoly sy ny totakely ny firenena fa fotoana izao ijoroanareo ray aman-dreny ihany koa. Raha misy ny fampidinihana ny amin'izany, vonona ny hanao communication ny amin'izany koa aho, ary antsoy aho hoe hanao an'izao aho ingahy Fleury ahoana ny hevitrao? Alefaso. Aza misalasala. Elao pas hozy ny tenin'ny tanora zay. Elao pas. Fa raha sanatria hoe noho inareo, noho ny tsy fahatongavanareo, noho ny tsy fandraisanareo anjara ao anatin'ilay izy no mahatonga ny zavatra miseho, oka tsy hifantatsa rahampitso an. Fa de olona tsy haiko nareo mianakavy. Ao. Sambo tahin'Andriamanitra tsika mianakavy. Édition spéciale moa iny nataoko iny an. Mety mbola miverina ako amin'ny après midi. Sûr fa tsy maintsy hiantso ze tsy voatononako teo. Misy ary mety tsy voatonona teo hoe. Ianao Général Ralala, Général Rakotonirina, mipetrapetraka kely aloha nareo mirahalahy a. Petrapetraka nareo mirahalahy fa kopy zay amin'ny revinareo an. Kopy zay an. Lilison, omaly ianao efa nitenenina fotoana afahanao mi-redorer ny blason-nao zao. Sambory kiritamby hoa. Anisany baiko manome baiko amin'ny fanakorontanana sy ny fanimbana fananan'olona ao amin'ny firenena le rangahy iny. Ny sasany moa tsy lazaiko intsony fa anjaran'ireo zandary tena miasa ary misy zany no miandraikitra ny ambiny fa tsy anjarako. Veloma finaritra. Samy mandray ny andraikiny. Misaotra antsika rehetra tsy misorona amin'ny zavatra atao. Veloma tompoko.